Hainao hoe izy nangalatra vadinao. Fô ny tanjogno antsika amy raha ty io, ny mbô ampierigny i Alijo amy tokantragnonandre kô tsisy tabataba, tsisy gidragidra na aminandre samby andreo na aminazy ndraiky Delphine zegny na aminandre ndraiky zaheo fô milamigny fiarahamonigny fô izy fô mierigny ho azy agnatin'ny tokantragnonandre kô de milamina andre zegny zegny ny tanjogno antsika. Amin'ny fomba magnankory eky isarahan-jare mbô tsy ho hisy gidragidra? Ah, igny tsy problème, hitavantsika hevitra fogna fô ny matetiky baka zay lalahy tia tegna azonao. Zahay zegny maro aminay mijangajanga fa raha ôhatra izy koa ivaliagna aminay raha i zahay tsy madigny izy na tapôtiny tsy digninay izy fô ny raha tiako saritigna saigninao fogna vady mbô mila karakaraigny avakeo anao vady an-tragno zegny mbô mila magnamboatra haigny izy koa fa agnatin'ny tragno anao ka tsy vitany hoe ah za ty vady an-tragno matina tabac efa tsy mahavita mitera tsy agny izy fô vady jerijery tsy alifahan'ny vazaha aby io magnano robe mandry le misy matify hely mibabaka lamba agnatiny igny tsy alifahagna zare izy io fô igny indesin-jare misintogno vadin-jare an-tragno ake. Dika zegny anao mbô mila mipôzipôzy ka anao an-dragno akao fa aza mieritreritra hoe matin-tabac za ty fa tsy mahefa mitera, tsy agny le izy. Mila mikarakara anao. Izy ake zegny ndraikindraiky tsy pikin-draha hely fô nena ampirendry vadinao ake zegny. Raha matify hely mety hampijangajanga lalahy. Raha manjay mila dinihinao ino raha nahatonga izy tsy tamagna akô. Ndraikindraiky izy nahita viavy izy agny mahavita mikarakara izy. Asa miravignavy miasa izy na raha nandeha isehany tsisy. Ndraikindraiky mbô mila masazisazy hely izy andragno akao tsy azony ny raha i. Izy tsy raha ndre viavy fô mila tambitamby fa lalahy mbô mila tambitamby koa. Karikaraigny vady. I raha jiaby zegny mila alaigny onogno sindry. Izy koa ôhatra misy viavy hitany ivelany agny fô mavity raha aby tsy vitanao nefa i raha ilainy, possible izy tavela akagny. Ary hainao avaizo fontry raha hain'olo avaizo surtout tovovavy avaizo fontry raha haina tovovavy avaizo ary izy ny olo malaka vadin'olo zegny magnano tous les moyens izy mba ampitavela i olo iny aminazy agny mba azahoany le interet de variana ny fahafinaretany le olo io tavela agny izy de dikan'izegny anao mila mihetsiky ke ny raha ataontsika zegny Zay moa fa nanangana programme akato hoe za ndeha hikoragna am Delphine. Fô agnatin'ny za mandeha mikoragna am Delphine andresy lahatra izy hiala am vadinao, anao mbô mila magnôva fitondran-tegna agnatin'ny tragnonandre ao. Lay fitondran-tegna voagna tiako koragniny zegny, mbô hivoaly ndraikindraiky anao ke ndraikindraiky miantokantogno baka anao ke tagny tam vadinao, magnano mitretre rerak'asa. Mila miôva, carré izy, karaha nanombohana andre fiarahagna taty fô carré izy mbô asaivo massage hely mbô asaivo tam izy miravignavy miasa mbô miramiragna anao mbô mimoemoe mandray izy, tsy raha reraka de samy magnano ny tiany atao agnatin'ny tragno akao. Agnatin'ny za le mandray mandresy lahatry i Delphine, anao mila magnôva fitondran-tegna an-tragno akao, aminjegny Delphine koa miala izy. Tonga dia resy lahatra koa izy amin'ilay fahaizanao mikarakara azy andragno koa. Tavela andragno akao edy izy. Zay ty tsy avoniky anao tsy midera vady za fo zay ty tsy ary niady e. Milamy fô zay. Eny papoetinà io mikarakara za ato avakeo haiko raha tiany. Izy koa misy tsy haiko raha tiany anontaniako izy. Ino raha tianao vadiko ataoko aminao za. Aza kerikeri, ino raha mahakerikery anao andeha hanontany raha tian'ny vadinao? Ataovy ilay raha tiany. Ary anao aza mieritreritrika hoe misy raha tian'ny vadinao raha tsy nazatra anao avy tamin'ny nandeha tagny kay. Ay zegny tsy nazatra za tsy haiko e. Ataovy ahay fô. Tsy voatery raha hahafinaritra anao zegny ny raha andeha ataonao ka fa tonga agnatin'ny tokantragno zegny fô izy koa fa raha mahafinaritry vadinao miezaka anao magnano izy ka tsy mamoafady. Ary agnatrehan'izegny koa volagny mpagnampinao igny, volagna izy mbô tsy ho tara handro. Mbô ho hisy rano fô ladoson'andreo ao, satria tsy pikin-draha hely fôfa mampiôzatra, olon-kafa tia ditry, tsy pikin-draha hely fôfa mampiôzatra. Avy ny fitenenagna hoe tsy pikin-draha, tsy pikin-draha, vôgno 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 vôgno, tsy tsara, midy miboaka agnatin'ny tôkantragno, misaraka niany fa ny ty hitan'ny pôkon'ôlo, avake amaregny fagneriny, tsy tsara. Zegny le mila miaritry agnatin'ny tôkantragno rôvin'akôho zegny, misy tsara akao, misy ratsy akao, iaretigna le raha azo iaretigna, f'izy ka tsy mamopoko izy, Tsy magnatsipitsipy bangazy, mantera fô malôha. Volagny mpagnampinao hoe mbô tsy ho tara handro izy. Amizegny tsy zegny eky raha mahavignitry izy avy am-piasagna agny, mbola tsy mamasaka. Any mbola tsy masaka, tsisy vary nanagnanandreo mpagnampy. E izy ka mpagnampinay koa ndraiky izy mazoto e, mavitrika amy resaka fandrahoagna zegny, fô efa alijofagna eky ny lefaky e. Ehe, tsara baka zegny. Ehe, isaoragna edy andre amin'izy jiaby ake zegny, fô hiezaka kaza aminjay. Arengane zareo mba ho resy lahatra aminjegny, mbô ampahendra azy, ampetraka azy tsara an-tragnonay koa, karaha izy tamy voalohany. Izy ka samy magnatanteraka ninazy atsika amin'ny raha jiaby zay e, ilaminy fô ndre. Hoy vadiko. Anao e. Ahoana? Mandroso. Merci. Akao mbola tsara. Mbola tsara e. Kabaro. Eh, olo avy agny fô mandalo mitsidika. Akory aty? Tsara fô. Ie, tsara zegny. Zafady, mety gagagaga anao mbô izôvy ndraiky olo ty ozanao. Ie, gagagaga ko nizaka raha tsy ampy hiditra an-dragnonaka. Ia, agnarana zegny Aimé. De za ndraiky olo mipetraka amy fiarahamonina aketo fô ampariparitànagna rô fô raha antsika mbola tsy ary nitrôtro fô niany donc nataon-Jagnahary fotoagna itraofantsika. Ie, marina zegny. Tsara edy anao nagnambara agnaragnanao zegny, fa agnaragnanahy ndraiky Delphine. Ie, fa regniregniky fô mbola tsy nitrôtro fô antsika. Ia, mety karaha ohatran'ny hoe hafahafa be aminao zegny ny anton-dianahy ty. Fôtony misy raha tokony halaminy zegny amy fiarahamonina. Misy problème zegny amy fiarahamonina zegny tokony halaminy. Avy aminahy? Eh, tsy problème anao le izy fô problème an'olo hafa fô miankina avy aminao zegny ny mampilamina izy ny tegna marina. Ie. Karahan'zegny zegny zava-misy ke tiako zegny amy koragnantsika aketo tsy ataonao raha mahavingitry anao fô atsika zegny hitady raha hatsaratsara fiarahamonigny sy hatsaratsara ho avinao koa. De agnatin'izegny tsy alavaiko aby koragna fô za koa ohatra misy raha tiako agnontaniagna anao de afaka anao mamaly am'lay tegna izy mba ahafahantsika mamaly problème zegny. Lasa vavaliko eto. Vavalinao zegny. Delphine ma manambady sa? Ie, za ndraiky misy sipa zay fô izy vadin'olo. Azonao ambara za ve agnarana anazy? Ino ma raha andeha anontanianao izy? Ara, mbô tiako fantatra fô. Anao ka andeha anontany zegny za fô dianao ty rô za tsy hagnambara zegny anao azafady. Nanakory? Ah, vie privée nazy zegny, zegny salakady zegny vadin'olo tsy mahazo ambarambara olo agnarany zegny. Ia, marigny ndraiky. Za ndraiky agnontany. Andreny Aljo miaraka. Ndraiky natsambaranao za igny fa eka, andreny Aljo miaraka, nefa i Aljo managna vady agnatin'ny tragnon-jare agny, izy sipanao. Nefa fantatranao tsara be fô manambady izy. Mbô hainao raha zay? Eky izy manambady fa matoa izy tamagna aminahy ty, dikan'izegny misy raha tsy azony amin-jare agny. Sady za lasa taiza antanintanianao izegny. Asa anao journaliste? Karaha olo journaliste igny izy mandeha mitsokotsoko va. Ino ma raha andeha tsokotsokovanao ny fiaignana vie privée nao fô tsy affaire-nao. Madame, azafady, mipetraha eo. Anao ty karaha olo tankalevaka zaka, andeha mitandramagna anjagny fô aza dianao an-dragnonaka ato. Matoa zay roa miaraka dikan'izay zay mifankatia. Ie, ikeka ndre, mipetraha ela anao. Ikeka ndre mifankatia, tegna marigny. Matoa izy tavela aminao ty tegna mifankatia izy. Miaraka le. Marigny zegny. Volagno amy vadiny agnasaivo karakarainy vadiny izy kafa magnano zegny. Marigny raha volagninao zegny. Eky matoa izy tavela aminao ty io, tiany anao ary hainao mikarakara izy. Ie, marigny zegny. Fô anao mbô viavy an, mba tokony hieritreritry ny ho avinao anao. Azonao? Efa nieritreritry ny ho avinahy ediky zegny. Ke anao mieritreritry ke hoe i Aljo zao anie vadin'olo an-tragno ke e agnary vadiny, andeha hiampakatra anao. Eh, tsy haiko e, zegny fô ny volagniko. Mino zegny anao? Asa! Azafady e, ataoko ranabavy anao, tsy mahay ataoko ranabavy anao. Tsika koragna tsara. Fô ny raha tiako ampahafantarigny anao foagna, anao zao deuxième bureau place-nao. Tiany anao, fa anao tsy atakalon'ny vadiny, zegny raha ataovy agnatin'ny eritreritrinao. Mety nivôlana izy taminao tagny hoe tiako anao, tamin'izy nanjenga anao. Ary mety nivolana izy hoe tsy manambady izy. Fitaka zegny. Ologno managna tokantragnonazy izy. Ary tsy avoniky anao fô zay lalahy ty, izy koa fa andeha hanjengy viavy, mety hagnontany andre hoe anao manambady sa tsy manambady. Za koa te hahazo anao tsy possible za hivolagna aminao manambady, za ka hivolagna aminao manambady zaho, anao mety tsy hagneky. Fa mbô ahafahako mahazo anao za hivolagna aminao raha tsy marigny. Ah tsy maintsy hatsaraiky za. Za tsy manambady ho za. He de mieritreritra anao hoe ho libre aminah satria za tsy manambady, anao raiky fa ho tombiny. Nefa tsy araka raha eritreretinao ny raha misy avake. Misy vady za fô noho ny mba hazahoako anao, ale za hivolagna tsy manambady, fa fitika zegny. Ka mba eritrereta raha karanjegny. Ary tsy noho nanao nde hampiova izy. Ary mety tsy ho sambany anao olo nijangijangana. Ke mila dinihiny raha zegny. Tsy ela aveka aby koragny madamo fô za ndraiky misy raha ty mbô nindesiko taminao. Tiako zegny ampamakigny anao fô izy de mba ahafahanao mieritreritra ino mariny tegna ny raha misy, ino ny raha tokony atao, ino ny antony nahatongavako ty. Asaka vakinao avy aketo eo jusqu'à amy farany aketo fô azafady. Avy ambony aketo de jusqu'à ambany. Za ko na za maka ty fa ketraka. Anao ranabavy, anao za ketraka. Fô zava-dehibe amin'ny ho avinao zegny, zegny ny anton-dianao. Mbô hampilaminy fiarahamonigny misy amintsika. Azony. Raha fagnano izy ty ndreto. Nanakory misy ko? Azony. Aza azonao hely. E tsy manana afa-tsy fô tokana zegny ny olo tsy araikaraiky ozy. Ke amin'ny fomba manakory moa andeha anoloragna fô manontolo karazana olo aroa samy hafa nefa olombelogno samy managna fô araikaraiky. Mety nivôla baky i Aljo taminao e, anao tiako vadiko amin'ny fôko manontolo ozy. Tamin'izy nanjengy anao. Fô karahanjegny ka anie nataony tamin'ny elahy takeo e. Ary ny raha tsara tsaroanao, namy karaha ny nandre mbola vao manomboko ke ka ny nanamponan-jare ny elahy iray tany. Ef tafakatra, ary zegny nataongy elahy resy lahatra miditry an-tragnonazy, nampikariny an-tragno, dikan'izay resy lahatra tamin'ny lehilahy maminazy tamin'ny fotoanan'izegny. Fô raha ôhatra misy fampagnantinagna ataony aminao, hoe aha zy toroaviko lalahy i viavy e, toroaviko elahy fa anao ampiakariky. Ataovy agnatin'ny eritreritrinao fô olo afaka mangala anao kô avake. Karaha angalanao i elahy kô ka iboahanao avakô. Azonao raha volagniky zegny? Mety tsy elahy agnaboakanao avakô. Fa anao ka fa tonga agnatin'ny tokantragno akô, afarany mety ho henjika ka izy, ho hisy raha tsy ampy ka kô, ary ny tsaratsara tsy lany. Ary andre viavy lay tsy azo fô karaha tsara. Hiôva ka izy, andeha hiboaka ivelany ka izy. Aza mieritreritrika anao zao ke tegna hitanao fa tiany. Dia anao tiany io zegny tsy hijangajanga izy koa fa anao tonga ta agnatin'ny tragnonazy ao. Non jamais de la vie. Izy tsy miôva noho ny anao. Ny raha fataony io mbola izy fô ka mierina ary ny tody tsy misy fô ny atao ihany no miverina. Ke mbô hialagna aminjegny, anao mitadiava ninao manôkagna. Ehe, marigny aby raha aby novolagninao zegny fô akôry moa ataoko? Za ka mba mieritreritry ny ho avinà za ka fa nandinidiniky raha volagnin'ny bokinao igny ao. Ya, mbola maro ny raha tokony azo koragniko aminao fô ataoko fotoana taminao zegny. Fotoagna fiovagna zao zaho azonao atao ny miôva. Ialà izy. Ary fisarahagna zegny tsy voatery hiady fô ka fisaraka. Tsora aminazy. Za viavy e oa, vadinao viavy, za mbô mieritreritry ny ho avinà, tsy anjarantsika tsika hisaraka, tsisy maratra, tsisy migidragidra. Vitako ndraiky hisaraka aminazy fô taniako fô zegny za miala ela aketo satria sy karaha sarotra aminà agnadigna fitiavagnanay roa zay ke tiako za tsy miala ela aketo. Ino ma problème amin'ny fialanao aketo? Aiza tany tianao ombagna? Za tandeha Nosy Be fô za tsisy vôla. Vôla zegny tsy problème, izy koa fa tegna tapa-kevitra anao hagneky raha aby volagniky zegny mba hilaminan'ny fiarahamonigny, tsy magnino fiantohanay frais anao mandeha. Fô kanefa ndraiky za bôka nangà vôla tamy Aldio ke nasainy nambidiky môtônazy lafoko, lafoko 4 millions zay ke vôla mbola aminahy ake ke tiako aherigna aminjare sa ataoko makory igny regniko zegny aminjare akagny. Ia, azonao tsara magniriny zegny. Fô ny tegna tsara, amianao ielahy vôla io. Eh za kerokery agnatitry vola zegny aminazy agny e, tsy sahiko fa eky e. Tsisy ny raha tokony mahakerikery anao amin'izay. Sady amin'izegny koa zegny fotoana mbô ahafahanandre mifamela am'lay raha jiaby nisy. De ahafahanao mifogno aminazy. Eky fa mavesatra aminao ndeha hifono aminazy zegny. Satria anao ke mieritreritry fô tsy diso anao. Nefa aminazy agny anao diso satria nangalitry vadiny fô anao aminazy agny. Fotoana ahafahanao mifogno aminazy de afahany mamela anao koa. Ary zegny ka vao maika anao atokisany, anao mihitsy magnatitry vôla io, zegny anao vao tegna atokisany. De tsy maintsy ataonao zegny raha zegny mba ahafahanao miala madity amle raha de amiagnanao frais-nao de alefako mandeha anao. Nakory misy ty ato? Tsy nakory fa raha amboamboarigny fô. Magnano zegny ôhatra mahakasiky problème ela igny. Za moa efa nikoragna tamin'i Delphine de izy nagneky fô mila vôla izy. Programme anazy zegny tiany zegny hiala zegny izy hiala hely aketo izy mankamôramôra fandignesany olo io. Ndraiky olo malakilaky adignany zegny izy tiany zegny miala hely aketo izy. Ke aiza moa za taminazy tany tianao omboagna eo izy fa za ndeha Nosy Be ozy. Za tsisy frais ozy. De hoy za tsy problème zegny hoy za ataonay frais-nao. Ke mila vola 2 millions 5 zegny amiantsika azy mbô frais-nazy mandeha agny andehanany Nosy Be zegny. Ah ia, izy ka zegny lay mahavaha ologny ela zegny tsy problème anay zany izy ka zany zegny. Ndesiko izy mandeha agny. Zegny après midi za magnatitry vola zegny fô manana. Ia. Mbola tsara e. Tsara. Ça va? Tsara fô. Kôra ndre? Tsara fô. Nare miantso inky anao miantso. Eh, tsara edy anao tonga tsy nierigny niantso fô. Za io rô tegna mila anao e. Eh, nialana avy takany efa andeha hitandregny zegny edy asara mikasika ndraiky zegny niany. Amiasa lasopy edy zay azafady. Mazotoa homagna drako e. Ie, isaorana edy amin'izay fô hagnano aminazy ty. Miala tsiny edy nagnantso anao amin'ny toerana ty ao. Ke za io rô rehefa nandiniky. Ia, raha mahita edy malôha raha nisy te zay fa tsy maintsy hijijigny. Ke za io mbô viavy. Ka viavy karaha za ke. Aleoko rô za mijanona e. Tamin'ny fiarahako tamin'ny vadinao. Hitako zegny le raha tsy nahasoa za. Satria za zegny mbô mieritreritry ny ho avinahy andro hafa. Ke aleo rô za mijanona. Fô tegna diako keto ndraiky mbola misy raha hafa volagniko aminao. Ary mety hahafaly anao izy fô tsy haiko. Ke ity ao ty rô misy vola 4 millions. Vidina moto nandre izy ty. Ke za ka fa niova hevitry igny. Ale zegny za hevitra aminao fô izy ty tsy tondra za aiza aby fihinaniko vôlan'izy ty. Nampiasaiko izy ty tsy ampanjary za, hohaniko izy ty tsy avoko za, ke aleha hevitra aminandre tompony fô d'accord anandre. I moto natao very igny ma raha nandidy. Ie, za ery no nandafo izy io. Fô za aleha hevitra aminandre fô vôlan'ny moto nandre sitrany e. Ay miambaka eky za. Ke ale rô izy ateriko aminandre tompony e. Aminao madame Nazy ka ateriko izy ty malôha de anjaranao amizay ty mampita azy aminazy. Ehe, misaotra anao edy aminazy ty fa azo izy ty, efa anao edy misaorana, vitsivitsy amin'olo fô boka mahavita magnerigny raha karaha ty. Fa izy ty ndraiky edy, i moto ty fa avy nivolagniny taminah very. Za fa tsisy raha nivolagniko taminah satria i moto ty tsy fahazaho. Fa izy ke ty anao kafa nivolagna hoe ity ao vidin'ny moto-nao, vidin'ny moto igny ozy anao. Eh ty ndraiky ataoko tsara filaza aminazy e. Eh, ataoko tsara filaza aminazy fô. Nameko anao leran'ny raha rehetra fô e. Fô zao e, anao ndraiky mbô viavy karaha za ka. Anao karakararo vadinao e. Izy ka avy miasa izy mbô safosafony. Mbô tegna mandry mbô mandra ilanazy anao zegny regniky volagniny aminaha. Anao reraka avy miasa, sa miasa zegny anao ihany. Anao reraka avy miasa igny zegny mandry magnamboa riba. Anao zegny tsy mahay mahandro regniky volagniny aminaha agny. Fa maro eky fankaratsiana ataonanao aminaha fô lalahy ka fa magnano io fô raha mety magnano ndraiky ataony aminaha izy tonga aminao agny. Ke izy rô magnano zegny drako e. Mila karakaraigny vady mbô tambatambazigny izy na reraka antegna amin'ny asan-tegna mahita vadin-tegna avy mbô karakaraigny izy ndraiky izy mbô ho tamagna amin-tegna. Izy tsisy lalahy tsy mijangajanga. Fô izy ka fa ataony tsy hitan-tegna fisaoragna edy izy fa zava-dehibe ho an-tegna ka. Fô karakarahana e, tambatambaza. Tôfa mbô karaha nanampoanandre azy tany. Efa bôka fanampoanandre Russie takagny tsy maintsy misy bisou bisou, misy maro. Airegny amin'ilay taloha fô zegny natamagny izy taminahy tagny. Mbola barohy izy hitako avy efa antatsaka amin'olo. Reraka za zegny chérie, ataoko massage izy. Ke mila ataonao aminazy rô zegny drako e, biska izy mbô tamagna tsara be amin'io. Ke zegny izy drako e, za tsy fôlan'ny raha maro aminao fô anao ndraiky mbô viavy tokony mbô tsy ampianarigna anao raha magnano zegny mikasika fikarakaragna vady. Eh, regny sintry jiaby zareo. Fa zegny boka nahatonga azy nivily taminao taka agnaraka nivolagninao takeny efa ataoko eky hiôva ka za manomboka niany amizegny. Anao edy isaoragna niôva fô za ka mbô hiôva. Hagnano zay tokony ho haiko amin'ny fikarakaragna azy. Tegna marigny ndraiky fô miasa za ty akô. Fô izy hiôva za aminazy, hiezaka za hagnova toetranahy so izy zegny fô ka. Chérie ô, Oui, vadiko. Za misy raha izy volagnina aminao. Ino? Za edy tsy agny edy e. Za avy tsy asiako anao za. Hitanao, misy vola zay aminahy akao, vola avy tamin'ny Delphine. Delphine ka. Tandrignesiko malôha raha volaniko, tsy hainao aby raha Zegny ka tsy volaniko. tiako regniregny karaha mikasika Delphinenao zegny. Ke anao tsy tandregny zegny ao? Izy karaha mikasika Delphine fa tsy ahoako e. Tsy zegny fô tandrignesa fô malôha. Ary ino? Hitanao e, misy vola 4 millions zay namidy Delphine sa vidina motonao zegny zegny. Vadiko, za fa diso za vadiko, za tsy hamono tena. Za tsy raha magnino zegny aminao aby, zegny tsy magnino aby fô i vola zegny fogna aminahy raha io tsy ninavaka i moto zegny tsy fahazaha. Renao vadiko, hitana feky vola zegny avy ake akajy compte-nao fô, fa zegny ko volantsika. Avy ake za efa tsy tantare, tsy tiatiako, tsy tiako fo maharegny raha mikasika Delphine zegny. Sitraponao? Fa Magnino? mbola alaigna fogna. Eh za ty fa tsy hagnano zegny ko vadiko, fa de mbô tsy tiako anie zegny satria zegny misy fiantraikany amin'ny zanakatsika. Tsy tiako avy ake misy fiantraikany amin'ny zanakatsika izy. Sady vola zegny lasa tena sosoantsika fa de efa ampagnomagnantsika mariazintsika. Mariazy? Karaha fa gaga ndraiky anao amizay. Mariazy. Sao Sady afa ela ny nieritreritra zegny an. Tampoko magnino. Sitraponao ndraiky zegny. Za tokony mbô fa niôva Sao eky e. poroporokina mariazy koa tsy raha e. Aiza ndry. Avy eo zanako tsy tokony tarimin'olo. Maroso madama. Aiza atao ty? Eto mbola tegna tsotra mihitsy. Le tegna tsotra. Ha, madame be karaha anao ko le tsotra edy za mbola. Le tegna tsara quoi. Le tegna tsara. Io tianao amizay ba ato. Nakatao le mamaly. Ty zegny Android. Ty 3. Ty zegny Pixel 3. Afaka misafidy tsara zegny anao. De tô amizay Galaxy S5. Anao ka mila latapelapesiky mba mazavazava zegny. Teo ndraiky anao ka kely raha be fa jiaby. Anao Mazava ty tiako. Mahaiza mifidy mbola ty izy mbola Teo ndraiky tablette. Sao de be loatra aminao ndraiky madama e. Ah, Mampijaly ehe, mitondra. ale tiako. Anao magnano connexion, izy sa misy ndry jiaby ao io mbola mbô fanantananao io. Eh, raha ataoko ilay fotsifotsy teo raha tiako. Alele io e io. Ao, tsy magnino. Ataoko teo zegny. Izy ndraiky tsy lafo be io. Raha lafo edy ka tsara. Izy na lafo edy e. Zegny manao amizay. Izy na lafo zegny mampiavaka amy KLCom. Misy remise koa. Kely atenandreo fa volaniko tsika jiaby fa mikoragna e. Ataoko teo, teo. Chinois ty no. Anao atsika mahaiza misafidy e. Eh, efa ty e. Ohatrinona izy taky? 1 800 000. 360 zay. Ohatry vola Mbola aminandro 1 500 000. Tsisy mandefa e. Atsika tsy aka sarodraha fa mbo atsika réglage mouvement jiaby. Mikasiky madame sy monsieur. Ty zegny boîtier-nazy. Teo table-nazy. Teo ty écouteur. Ke Mandroid azy magnara-penitra miantoka io. Sy sim maventy micro sim. Micro sim ambony, carte mémoire ambany. De ohatra olo magnontany zegny hoe version firy ny Android 4.4. Tegna malaky be connexion. Fa izy karaha zegny adiny de afaka magnano connexion. De mouvement amizay miaraka miaraka fa. Gasy koa tsy mety madame de mbola nahazo raha tena Manomboka.